Ankafaliana no hitsidihana anao ao an-tokantrano amin'ity takarivan'ny faharoa ambin'ny folon'ny volana martsa 2017 ity. Mikasika ny mandrafitra ny mety ho toetry ny androntsika dia somary mibahan-toerana ny tso-drivotra avy any atsimo saika manerana ny Nosy afa-tsy amin'iny faritra avaratra andrefan'ny Nosy iny izay tso-drivotra avy aty avaratra andrefana. Mikasika ny mety ho toetry ny andro rahampitso maraina araka izany dia somary ahitana andian-dravina ny vao maraina amin'ny faritra Sava sy ny faritra Menabe iny. Ahitana orana tandrifin-drahona kosa amin'iny faritra Diana, Boeny, Sofia ary ny ilany atsinanan'ny faritra ampovoan-tany. Somary ahitana orana malefaka maharitra ny faritra Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, ny faritra Anosy ary ny faritra Androy. Ho maina kosa ny andro raha ho an'ny faritra sisa. Ny tolakandro dia ahitana orana malefaka somary maharitra hatrany ny faritra Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Anosy, Androy. Mbola ho maina kosa ny andro ho an'ny faritra Menabe, Melaky, ny ilany andrefan'ny faritra afovoan-tany, ny faritra Atsimo Andrefana. Ahitana orana tandrifin-drahona aran-kotroka kosa raha ho an'ny faritra sisa. Ny maripana ambandrina voavinavina dia 16 degré celsius, Vakinakaratra, manodidina ny 16 ka hatramin'ny 19 araka izany raha ho an'ny faritra ampovoan-tany. Mihoatra ny 23 kosa ho an'ny morontsiraka rehetrarehetra. Ny nahitana ny maripana ambony indrindra dia amin'ny faritra Sava iny any amin'ny Sambava, 34 degré celsius, manodidina ny 26 ka hatramin'ny 29 ho an'ny faritra ampovoan-tany, mihoatra ny 28 kosa ho an'ny morontsiraka sisa. Raha ny toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara indray no resahana dia ahitana orana tandrifin-drahona i Johannesburg, somary andrahona ny andro ho an'i Paris, ho maina kosa ny andro raha ho an'i Milan sy Bangkok. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ny nosy manodidina an'i Madagasikara, ahitana orana tandrifin-drahona i Comores sy La Réunion, somary hanao andro mitanin-kiorana kosa i Seychelles sy Maurice. Dia izay indray ary tompoko no azo atolotra anao amin'ity anio ity. Manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.